Miarabo tompoko, ndao ndray ara ho jerevantsika androany ny mety ho antony manokana izay mahatonga ny tia nosy malalantsika ity tsy mety mandroso mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa milohan'izay dia azadino ny milaiky an'ny videontsika ary azadino ihany koa ny miabonne amin'ny chaîne antsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay alefany amin'ny CCC ohatran'izao ny fanaovana azy. Tsy hampiandry ela intsony isika fa avy hatrany tonga dia vavana. Raha ataony tsy ahy i Madagasikara dia isan'ny firenena somary efa ela ihany naleo teny. Rehefa nitolo nataona maro ireo mahery fontsika dia taty amin'ny 1959 tapakevitra ireo frantsay fa hamela ny Madagasikara ka hanome ny fahaleovantenany. Fa ny taona 1960 kosa i Madagasikara dia naleo teny. Fa ny mahagaga nefa ny zary lasa fahaleovantena arataratasy fotsiny ilay fahaleovantena fa tsy tena fahaleovantena fa lasa fahaleovantena sarisary. Lasa fahaleovantena sarisary ho iaho satria nahoana? Efa ela ny nampaleotenan'ny Madagasikara kinanjo nefa ny mandraky tiany androany toa mbola ireo frantsay ihany no mibaiko ny zavatra izay tokony hatao sy tsy tokony hatao eto Madagasikara. Na ny lalàna misy eto ara tena hita hoe lalàna frantsay no natao dika mitovy. Ary efa naro ireo mpitondra ny fandimby teo. Zaho mihitsy somatoky fa nisy ihany tamin'ireo mpitondra ny fandimby teo mba nanana finiavana hoe tena hampandroso an'i Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy. Kinanjo anefany noho izay fahaleovantena sarisary izay dia lasa voaserisery ireo mpitondra, lasa marionety n'ireo frantsay. Ary tsapa sy hita hatramin'izay nizaniza ny mpitondra tonga eo ka mikitikitika ny mety ho tombontsoan'ny frantsay na koa hoe miezaka ny hiala amin'ny frantsay dia avy hatrany dia miongany. Fa izay mpitondra miaro ny tombontsoan'ny frantsay dia hita fa tena arovan'izy ireo hatrany. Arak'izany ara, tena tsy azontsika atao mihitsy ve ny miala tsy hiaraiasa amin'ny frantsay? Sa inona ny mety ho antony mahatonga antsika tsy afa-miala amin'ny frantsay mihitsy hatr'izay ka hatramin'izao? Ary ny mahagaga dia mba maro ihany ny manam-pahaizana eto Madagasikara. Fa ny frantsay rehefa misafidy ny kandida izay ho atolony a dia matetika izy mijery ilay olona tsy de manam-pahaizana ny hoanany. Vitsy amin'ireo mpitondra hatramin'izay no mba tena hoe nanam-pahaizana ary tena nahavita fianarana ambony. Fa ny mpitondra teto Madagasikara hatramin'izay dia saingy ireo olona tsy de nahavita fianarana ambony avokoa ankoatrany ireo vitsivitsy izay tsy ho tanisaiko eto ny anarany. Iaraha mahalala fa i Madagasikara dia isan'ny firenena tena tsara ary manana harenan-kibon-tany sy hazan-dranomasina ary ihany koa manan-karena resaka fambolena. Fa ny mahagaga toa ny vahiny ihany no manjakazaka sy mizaka ny vokatra izany fananan-karenan'i Madagasikara izany. Fa ny vahoaka malagasy dia mitsipozipozy sy mahantra velona eto ihany. Fa ny mahagaga dia rehefa voaka madinika no mba mitrandraka kely izay mba mety hazahoan'ny vola ataon'ny bazary sy ny sakafony dia lazaina fa voararan'ny lalàna ary tonga dia migadra avy hatrany. Fa rehefa ireo asinosikarana ary koa ny frantsay no mitrandraka eto Madagasikara dia omena lalana malalaka tsara ary na dia kely aza ny tambiny izay miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia omena ihany izy ireo. Zary lasa toa tompony magniriny atiny isika eto Madagasikara. Raha izany ary, mba oviana re isika ty no mba ho afaka amin'ity fahantrana lalina izay mahazo antsika ity. Ary mba oviana re ny malagasy mba ho afaka eo ambany fiahina sy fanagejana izay ataon'ireo frantsay antsika hatramin'izay. Raha ny fijeriko azy i Madagasikara dia tsy mahantra fa mahantra olomanga sy mahantra olona tena limpandrosoana ary mahantra olona tena tia tanindrazana hany ka lasa ny tombontsoan'ny hafa no arovan'ireo mpitondra hatrany hatrany. Efa ny hirahiraina hatramin'izay foana ny hoe andao alaina ny ilze parse antsika io ilze parse hoe frantsay ve any amin'ny 4 kilometra mialan'ny Madagasikara any dia izy indray ny tompony ilze parse. Fa isika zany dia tsy afaka nangataka ny ilze parse mihitsy hatramin'izay ka mandraka androany. Zao ara na ny Madagasikara ara dia lasa ilze parse ihany koa satria ny mpitondra ara lasa frantsay daholy. Raha izao ary ny mitohy ka hoy iaho hoe mba ahoana re ny ho avy ny Madagasikara, mba ahoana re ny ho avy ny taranaka mampara, mba ahoana ny ho avy ny zanaky ny malagasy? Fa ny zanak'ireo mpitondra reo ka ny azy dia efa sure daholy ny avenirany. Mizanak'izy ireo ara dia any an-dafy daholy ny mipetraka ary manana nationalité vazaha daholy ny zanak'izy ireo ka tsy hijaly mihitsy ny zanak'izy ireo na oviana na oviana. Fa ny azy dia mbola eo fitondrana izy dia efa assuré ny ho avy ny taranaka mamparany. Fa isika zanaka malagasy izay mahantra sy sahirana eto Madagasikara dia mba ahoana ny ho avintsika? Ny fianarana izay fototry ny fampandrosoana ihany koa moa dia hita fa tsy mandeha amin'ny laona satria lany ny fitakiana ireo vatsim-pianarana sy fitakiana ireo karamam-pampianatra izay tsy voaloha hatramin'izay ny fampianarana hany ka lasa grève lava no misy eo anivon'ny sehatry ny fampianarana dia ny zanaka malagasy no lasa sorona. Tsapa sy hita ihany koa rehefa misy ny fifaninanana na hiditra amin'ny sehatrinina io na hiditra amin'ny sehatrinina dia tsy izay mahay no afaka fa izay manam-bola, zany hoe lasa andevozim-bola zany isika malagasy. Izay sy izay ara tompoko lahy sy tompoko vavy ny mahakasika ny androany fa aleo ajanoko eo ity resaka ity ka dia manasanao hatrany mba hilaiky an'ny videontsika ary manasanao ihany koa hiabonne amin'ny chaîne antsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka
tahaka ny video izay alefana MCCC eto mankasitraka dia mirary soa ory mitondra fanjakana asa midikasikara gasikara tany ndrazana malala ivavahagna ny tsy manarana re kolokolo ty gasikara mbanoso fa tsy latsika fara ny fitiavagna anao tsy miala angatagnolo veny ny tsy fara jiara baba ava monimbo ava mbanimbany ava monimbo ava mbanimbany Zanakadako, tsy mivakiranoko, yeah. Zanakadako, tsy mivakiranoko, yeah.